Atanterahana etsy amin'ny Hotel Carlton Anosy mandritriny ateloana ny atrika samikasika ireo dingana sy zavabita ao anaty ny tanjo ny fampandrosoana maharitra ary amin'ny fefarany atrikasa no amaritany izany sy amoana ihany koa ny antsoina hoe rapport national izay atolotra sy aseho mandritriny forum lehibe izay atao amin'ny volana jolay any États-Unis. Jemima Radaniel sy Mami Rasamoly. Raha tamin'ny taona 1940 sy 2000 isika no nanao rapport voalohany mikasika ny dingana mitanjona ny fampandrosoana maharitra na ny ODD dia anatanteraka izany indray isika eto Madagasikara amin'ity taona 2020 sy 2000 ity. Nanomboka androany ny atrikasy anatanterahana ny rapport national mikasika izany. Ny antonantonyity mitanjona amin'ity atrikasy androany ity dia entina mamaritra tanteraka an'izay. Izany hoe aorianan'ilay telo andro an, izany hoe amin'ny faran'ilay atrikasa tokony mazava zany a hoe eto daholo tsika isan'isan'le tanjona tsirairay avy. Nisy manko ny fanangonana tarimarika, nisy collecte de données efa natao a, de nisy a famakafakana ny fanadiadiana efa natao a analyse zany a, de entiny eto amin'le atrikasa zay satria voasolo teny daholony rehetra. Io izy a raha jerentsika dia misy salina anakiroa ato salina anakiray, tsy ambadika atsy ny salina anakiray a, dia ankoatran'izay misy be dia be koa ny enligne ozintsika, zany hoe tsy tonga eto fa manaraka distance amin'le atrikasa a, dia ny zahana zany a ho voasolo teny daholony rehetrarehetra dia hojerena tsirairay avy eo reo tanjon'ireo le navoaka n'la taremarika sy navoaka n'la fanadiadiana zany hojerena tsirairay avy a dia mivoaka izay aorianan'la telo andro. Amin'ny volana jolay izao no ampisehoana ity rapport national ity mandritra ilay forum lehibe izay atao any États-Unis. Izay anarany hoe rapport national volontaire izay dia atsitrapony anaovana azy, zany hoe itsika no nanapa-kevitra fahavononana zany mariky ny fahavonona amin'ny Madagasikara aneo amin'nrehetra hoe aiza ho aizitsika amin'izao a mikasika an'ireo a fanenjehana an'ireo tanjon'ireo zany le objectif de développement durable reo. Io zany io rapport io a manazava antsika hoe aiza ho aizitsika, manazava amintsika koa io hoe ahoana ny ainantsika an'izay fanenjehana ny ODD izay a, inona ny lesona azo tonona mikasika an'izay, zany hoe fampizarana zany io fa tsytsika rery akory ny zara satria misy firenena hafa koa manao ny rapport national volontaire mandritra an'ilay forum, dia zany hoe mifampizara, misy trakefa hitany hafa mety manampy atsika, misy trakefa hitantsika mety afaka zaraina amin'ny hafa, dia zay ny ao anatin'ilay rapport national volontaire, zany hoe manomana izay ny ataontsika mandritra ny telo andro. Aritra telo andro ny atrikasa izay andraisan'ireo fiatsehatra rehetra anjara izay tanterahana ao amin'ny Carlton na Anosy.